Zay ny amin'ny fa manomboka izao dia hisy hatrany ny fifampidiniana eo amin'ny solotena ny mpiasa, ny mpampiasa ary ny fanjakana amin'ny fanatsarana ny asa eto Madagasikara. Omaly dia napetraka tamin'ny fomba ofisialy tetsy amin'ny ministera ny asa mpanjakana sy ny asa ny filankevi-pirenena momba ny asa. Vola Ravoa sy Tsira Kotoarison. Napetraka tamin'ny fomba ofisialy omaly teny amin'ny ministeran'ny asa mpanjakana sy ny asa teny amin'ny 70 hektara ny filankevi-pirenena momba ny asa, filankevitra izay sehatra ifampidinihan'ny solotenan'ny mpiasa, ny mpampiasa ary ny fanjakana amin'ny fanatsarana ny asa tao eto Madagasikara. Ity lanonana androany ity araka ny voalaza teo dia fananganana amin'ny fomba ofisialy ny flankevi-pirenena momba ny asa eto Madagasikara. Efa ela moa no nandrasana ny fijoroan'ity flankevi-pirenena momba ny asa ity, ary na ny mpiasa malagasy manerina ny nosy na ny fanjakana na indrindraindrindra ny any ivelany ireo mpiara-mombina antoko amintsika tahaka ny BT sy ny firenena mikambana, dia efa niandry ela ny fijoroan'ity flankevi-pirenena ity. Ity flankevi-pirenena ity manana anjara toerana goavana eo amin'ny firenena amin'ny ankapobeny, eo amin'ny sehatry ny asa eto amin'ity firenena ity manokana, satria ity flankevitra ity no miaraka amin'ny fanjakana mamola vola ireo rijateny sy didy aman-dalana samihafa zay mikasika ny asa sy ny mpiasa malagasy, na ny lafiny eo amin'ny resaka fampiasana, ny fanatsarana ny tontolo ny asa, ny ara-pahasalamana, ny fanaovana zany atao hoe asa mendrika, mendrika ny maha olombelona, maha olona ny olona zany, fa tsy hoe asa fanandevozana, sanatria be dehibe ny zavatra zay tokony hatsaraina eo amin'izany tontolo ny asa izany. Ary ty flankevitra ity ny miaraka amin'ny fanjakana eo amin'ny fandiniana sy famolavolana zany. Arak'izany, ho sehatra iombonana ary hiara-mijinika eo amin'ny mpiasa, ny mpampiasa ary ny fanjakana ny filankevi-pirenena momba ny asa. Ity rafitra vaovao ity ihany koa dia andray anjara amin'ny famolavolana ny rijateny sy didy aman-dalàna momba ny asa eto amintsika.